Tout des sacs. Isaka ny alahady tahaka izao hitondrana fanamarihana vetivety fotsiny Sibela makasika an'ireo tsikera izay hanatsarana zavatra eto amin'ny fandarana tondresaka voaray avokoa ireny tsikeratsika rehetra rehetra ireny izana ny hitondrana fanitsiana ao anatin'ireny rahazontsika atao ihany koa atao anatin'ity fandarana ity. Misa efa tratrany ireo vahiny izay asiantsika eto amin'ny fandarana ary ho amin'ny ity andro an'ity dia resaka mahakasika ny fitaterana indray isika miaraka amin'ireo vahiny misa efatra ireo nohony tokoa moa zavatra nitranga tamin'ity herinandro ity izay nisongadina dia ny fitsaharan'ireo taxi be tsy niasa tamin'ny fafito amby roapolo ny volana jona teo izay niteraka resa be tokoa teto andrenivohitra ka mahakasika ny fitaterana amin'ny ankapobe mihitsy no resantsika eto amin'ny fandarana isan'izany. Ramatou, vous la radio ferra, tale général, ni fitatera nantaneti, et au niveau du ministère, ni fitatera namanjo stopko. Merabano, imakitade. Merabano, zesi bela randu mazav, ate merabano yanko, abraham brazav, merabano yanko, ni va ni faruza na setsika ihany koa tao amin'ny fandarana ho amin'ny ity andro an'ity Andriamatoa Rakotony Irina Jean-Louis Emile filoha-lefitry ny UCTU mandroso tompoko. Miarabana tompoko. Ia, miarabana Romenata, miarabana tompona rehetra rehetra atao amin'ny TV Plus, miaraba ihany koa ny vahoaka manaraka tsy tapaka ny fandarana tondresaka izay karakarainareo izao. Vahiny fahatelo izay nasaintsika ihany koa eto amin'ny fandarana Andriamatoa Rakotondriana Justin Etienne olotsotra sady mpampianatra amin'ny sekoly tsy miankina ihany koa izy. Miarabanao tompoko. Miarabanao Sibela, miaraba Abraham Bazafa, miaraba antsika mpanaraka ny fandarana tondresaka ihany koa. Ary ny vahiny fahefatra izay nasaintsika satria misy avy amin'ny ministera, misy mpitatitra, misy olotsotra, misy ihany koa tompona fiara sady mpanjifa ihany koa nasaintsika Andriamatoa Rambola Nirina tafitaniana Ernest fantatra ny maro amin'ny Facebook Amiral Ernest mandroso tompoko. Dabanao. Faly miarabantsika rehetrarehetra mpijery dia faly miarabantsika rehetrehetra mpifanatra eto amin'ity plateau ity, dia faly miarabanareo mianada. Mankasitraka anareo vahiny ihany koa nanaiky ny fanasany eto amin'ny fandarana tondresaka tamin'ity androany ity. Tsara marina Abrahama fa nanao ampy ihany koa isika tamin'ny Facebook ny amin'ity tondresaka androany ity ary isan'ireo namaly ny antso moa izany ny vahiny izay nasaintsika teto amin'ny fandarana androany mialohany irosontsika ao anatin'ny adzevitra nefa dia anaraka ity famitiana ity isika. Saika fenolona niandro taxi be avokoa ireo toeram-piantsoana ny taxi be raha ho an'ny androany maraina. Mbola nanantena ny mba hisiany taxi be hiasa ihany koa izy ireo. Raha ny any ity Ramatoa iray ity ohatra, tsy nahafantatra ny fisiany ilay tsy fiasan'ny taxi be ny tenany, kanefa tsy maintsy handeha hamonjy asa. Voatery nandeha tongotra hatreny akadim-bahoaka izy, kanefa efa nijanona ora maro teo fa tsy mbola nisy taxi be nandalo mihitsy. Tokony hitady vahaolana sy ny marimaritra iray sanaingana ihany koa ny fanjakana sy ny mpitatitra raha ny nambarany mba tsy hijaliana ireo mpandeha. Efa ela nefa efa avy nandeha tongotra avy any Androndra izao izay io. Dia eto izao dia izay hahatongavana eto fotsiny izany netiretinay dia rehefa tsy mahita anay izany dia asa hoe inona ny atao. Saika andeha hiasa izao izay. Za izany saika andeha hiasa e. Nefa za izao mbola eto. Dia tsy maintsy manao izay tongavana any anosy izany dia mandeha tongotra dia mijanijanona eny nga mba raha reraka. Tena izany tsy manao pôlisy dia tsy maintsy hoe voaka ny trano dia tonga amin'ny arenibisy vao mahita hoe tsisy taxi be nefa ianao izany tsy maintsy mandeha miasa.
Akoatra ny fandehanana tongotra, mitombo ihany koa ny vola olaniana ho an'ny androany, hoy ireo mpandeha, satria voatery tsy maintsy andeha taxi ireo mpandeha noho izay tsy fisian'ny taxi be miasa izay. Izay zao lavitra be no mipetraka nefa lasa mandeha tongotra be. Manao fotoana amin'ny olona zao dia lasa taraiky ihany izy. Ny fefakadiny angamba, tsy maintsy mandeha tongotra raha andeha taxi angamba. Misy ihany anefa ireo taxi be no nisafidiny anao ny asany ary sisihana mihitsy ireo izay niasa ho an'ny androany. Zavatra tokony atao zany tokony avela malalaka izay miasa hiasa fa tsy mampijaly an'ilay vahoakana le client hoentina ireo zany. Atsina ilay olona amin'izao tena menimenina daholo ilay olona. Mandeha tongotra tsy manampinininina izy zany dia efa fantany dia efa mba zatra anao izy dia rafarapitsiny ianao andeha hiasa dia ianao indray no tsy tenenire voingeranao hoe nareo ohatra sitraponareo ve izany na rano. Efa misy ny fifampiresahana eo amin'ny mpitatitra sy ny ministeran'ny fitaterana ary ny ATT amin'izao hitadiavana vahaolana sy ny marimaritra iraisana hoy ny UCTU. Irena no fanadidinina iangatsika hitondrana ny adihevitra atao anatin'ity tondresaka ho an'ity fiandohan'ny volana Jolay ity makasika ny fiainam-bahoaka no horesahana atao anatin'ity fandarana androany ity mivantana kokoa any amin'ireo fiainan'ny vahoaka mihitsy izany isa tokantrano satria dia voakitika atao anatiny iny avokoa na ny fiasana na ny fianarana amin'ny akapobeny rehetra mihitsy. Mitodika avy hatrany amin'ry zareo avy eo anivon'ny mpitatitra ny tenako, inona no entinareo anamarinana aniny ataontsika hoe fitokonana na fitsaharana asa nataonareo tamin'ny farany teo iny ary nareo moa nisan'ny voakiana mihitsy tao anatin'izay indrindra avy aty amin'ny alalan'ny mpanjifa hoe tsy mitsinjo ny samy madinika ny malagasy. Ia, sotranao Abrahama, ny anamarinana moa tsotra raha mijerintsika ny fisorotra ny vitontsolika tao ao. Talohan'ny nisian'ny grevy teo amin'ny 13 mai no nisian'ny fiakaran'ny vitontsolika. Faraparany rehefa nilamindamina ny raharaha politika dia tonga indray ny fampiakarana vitontsolika izay niakatra 50 ariary. Marihana manokana fa izay raha mijery ny sitin'ny OMS dia mbola any amin'ny 3704 ariary no tokony vidin'ny solika tamin'iny daty ny ampiakarana farany teo iny. Gazoal 3704 fa nataony zareo 3400 zany hoe misy fahampangana 304 ariary zany ao. Mbola hiakatra zany tsy hitsahatry ny hiakatra io ary teo no nahatonga sainanay hoe so dia efa tsy izy intsony ity zay tenenina eo anatrehany vahoaka hoe zay hatramin'izay hatramin'izay raha miresaka fampiakarana saran-dalana foana. Ankehitriny zay mahatsapa fa hoe tsy mety tsony ny resahana fampiakarana saran-dalana satria fampahorim-bahoaka raha izao fiainam-bahoaka amin'izao fotoana izao no jerena dia hoe fampahorim-bahoaka mbola hitenenana fiakarana saran-dalana fa ny vahaolana dia hoe andao hiaraka amin'ny vahoaka mpanjifa tsikitsika hitaky ny tsy hisiny zany fiakarany vitontsolika zany intsony aloha. Izay zany ny fototra voalohany indrindra. Kanefa ny raha ohatra ka hoe hitaky ny tsy fampiakarana vitontsolika intsony a tsy maintsy miresaka izay a an'ilay atao hoe compensation. Izy io dia vola homenin'ny fanjakana hosolon'ny fiakarany vitontsolika homenanay mpandraraha ny fitaterana. Izay nefany a efa tamin'ny mois de juillet 2017 no nomenanay farany fo teo a fo tamin'ny mois de juin teo mois d'avril no nomenanay zay mois 2017 zay juillet 2017 dia hoe andaotsika mba haneho hevitra amin'izay amin'izao fotoana zao hoe tsy mety intsony ity satria ny asa efa vita lay solona vitontsolika mbola tsy voaray
mandraky teny androany marina fefa nisy dinika ny fanaovana foana tamin'ny ministera fa safarimbarina ny tao amin'ny resaka politika angah izay no ilazana azy ny tompony andraikitra ambony ny ministera dia ohatra ny adinodino a lay zavatra tokony ho any amin'ny fiainam-bahoaka mivantana dia lasa mijaly izay mpitatitra ary zay fijaliana mpitatitra izay tsy maintsy efary any amin'ny fijalim-bahoaka ray amanontolo satria azadinontsika fa ny fiakarany saran-dalana ny ka metehatra miantraika mivantana any amin'ny fiainam-bahoaka zany fo miakatra ny gazoalina dia hiakatra ny saran-dalana dia hiakatra daholona ny rehetrarehetra zany hoe aleonay ny safidiny hoe aha tsy ampiakatra saran-dalana tsika fa andao ho takina ny volantsika izay tokony homenin'ny fanjakana mba tsy hijalian'ireo vahoaka rehetrarehetra mihitsy fa tsy ny mpanjifa ny taxi miaraka amintsika tonoa ny ministera ahoana ny mety anazavanareo zay hoe fa ela be la izy tsy voaloha ny hitan'ny olona aloha zany zao dia mitokona ny mpitatitra misy fiatraikany eny amin'ny isatokantrano la izy inona ny mahatonga an'la olana tsy voavaha mihitsy hatreto ia ny tsy aivina kely aloha ny fanampiana omena ny mpitatitra dia natomboka tamin'ny 2014 rehefa ametraka an'la hoe vérité de prix atsika zay politika napetraka ny fanjakana amin'ny carburant zany tamin'ny 2014 zany hoe ho an'ny taona 2015 no tena nomena ny mpitatitra izay fanampiana izay nanomboka janvier 2015 a décembre 2015 dia notohizana rehefa hita fa mbola nitohy ny fikaran'ny vidintsolika dia notohizana nanomboka novembre 2016 hatramin'ny décembre 2017 izay aloha zany no efa fanapaha-kevitra ny raisin'ny fanjakana marina tokoa fa ny compensation juin 2000 hatramin'ny juillet 2017 no voaloha hatreto no ny antony hoe marobe mpitatitra misitraka an'io compensation io misy eo amin'ny eninarivo eo izy ireo ary ny fanomezana ny compensation a dia mila fahamalinana tsara ny mijery azy satria sosanatria ka lasa any amin'ny tsy olona tokony ahazo azy a ny vola tokony ho azony mpitatitra anankiray dia izay aloha efa anisan'ny procédure ray mila assurena ao anatin'izay akoatra an'izay koa vola treto tanatin'izay de novembre 2016 ho any novembre 2016 ka hatramin'ny de juillet 2017 zay a 12 milliards d'ariary no efa nalohan'ny fanjakana ho an'ireo mpitatitra ireo itenenany zany fa tsy vola kely akory le izy a fa vola misimisy ary ny famoana an'izany vola zany a misy procédure ihany koa dia izay a no anisan'ny hoe mahatonga an'la mitontsika hoe tsy eonyeo ny fahazahoan'ny mpitatitra ny izay fanampiana nomenyny fanjakana izay natao amin'ny mpanjifa ahoana mety ho fijerinareo an'izay hoe inona ny metimety kokoa aminareo raha tsy olona hoe hiakatra ny fre dia hiatsara ny kalitaon'ny asa sa tsyaoatra ndraiky zareo zay ahoana mety ho fijerinareo la fitoko ngamba tonga dia tsoroko ny resaka fa raha ohatra hoe mame fa subvention hoan'ny transporteur nareo a dia angamba tokony hoe le investissement iny a raha ohatra hoe satria ny resaka zao monsieur le président teo hoe gazoala miakatra patati patata maninona io a raha menany any amin'ny carburant ndray satria le carbure le zareo ao amin'ny hydrocarbure mampiakatra an'la prix ozy izy nareo nefa ry zareo koa mitaky an'le misy an'le zay aloha nyteneko hoe tsy mahay lalàna tongeto fa amaolotsotra na mampiasa an'le fitaterandreo reo a mitaky le hoe taxa miakatra sy ohatra zany any amin'ny transport any amin'ny carburant reo dia manina raha alefany amin'ireo la vola ohatra dia miasa tsara zareo ary zah koa samy teny fa tsy maty antoka zany nareo na tsisy an'io ary satria zah koa manana fiara miasa ao a tsy maty antoka zany a afaka mantany chauffeur sy nyreo chauffeur anontaniana
fareo tena masamy teny ho anatoro anakiray reo a mahazo 300 000 francs FMG. Ça tena zany le subvention tena tonga de zany miteny an'izany a sahako miteny an'izany fa tsy fahaizana mitantana angamba ny betsaka satria jery fotsiny aho ohatra azafady raha nonona kely aho hoe ohatra kotisy a 194 163 jereva ane ireny tsisy strapotin ireny maninitra reo tsy mitaraina hoe zao sy ohatra zany nefa ry zareo ary mbola mampiasa pointeur manakarama pointeur afiry zareo mbola rehefa misy aria de misy pointeur iny miakatra ao anatin'le bus za aloha ny tena mitehaka ho an'ny 194 tena mahery zareo nefa jereva ny tômôbilany miteraka isam-bolana tsisy an'izany hoe tômôbila taraiky zany de hoe taraiky any efa miteraka indray iny avy eo tsy maty antoka izy zany mazava be ne zany e fahafarina kely ieno an'le resakitsika satria za zao amin'ny hoe mampanjifa mpitaingina taxi be to Antananarivo a de tsy afa-po mihitsy a ny atsara ny fiara ny fanajana ny mpandeha ny fomba fanaovana le asa mihitsy de hitako hoe tena toy ireny hoe sanatriny zany a fanaovana tsinotsino ireny satria jereko zao a raha miandry miandry bus ianao maraina ndraindray efa ho sasakadiny vao mahazo bus anankiray tahaka ny hoe tsy misy le bus maino nefa eto hoe eninarivo no fiara fitaterana fitateram-bahoaka omena fanampiana eninarivo isa eto amin'ity renivohitra ity de tsy de tsy maharaka an'le zavatra atao atrany amin'ny faritra hafa na de lasa hoe mitodika azy amin'ny ratsy ministera hoe misy vola homena an'le fiarakodia tsy azo atao ve a mba hampienana ny vidintsolika le izy raha le vola homena anampianany reto fiara-pitatitra reto na koa hoe ho an'le mpitatitra de tsy mba azo atao ve ho fanatsarana le fiara fitaterana izy ratsy any na seza ny fitohanana moa amin'izany de tsy resahana ntsony hoe avy aminareo ve mahatonga an'le fitohana fa na de toerana tsy fijanonana zany de ijanonana bus olona anankiray misakana de ndraindray a ijanona tapoka ilay ronjina ao anaty fiara ao olona anankiray misakana fotsiny ohatrany hoe tsy misy fitsipika ve a mba hahafahanareo mba hoe ampiarina anatsarana an'le izy tamin'le fitokonana nataonareo teo zao a tena mba jereo nge tia teninareo tia azo vola tia nametimety ny asanareo fa tsy mijery ny mpandeha mihitsy tapoka amin'ny olona loatra le izy misy ny fampiomana fa herinandro ka eritreto nefa hoe raha herinandro anao ny olona ho an'ny saramba be mbahoaka tsy de ho ary hoe andre an'izay daolo ny olona tokony isy nge filazany any ampitso iny hoe raha pitso a de tsisy taxi be to Antananarivo be deibe tanyo tamin'le nijerentsika teo a be deibe ny olona menomenona hoe tsy voavonjy ny asa tsy voavonjy ny fotoana zany hoe tsy naharaka le fampiomanareo izy tokony mba mipetrapetraka tsara ny fampiomana tokony hoe matianina mihitsy zany le fanaovana an'le asa raisiko ely ny tenina zandry atsy ohatra ny gaga teny ianao hoe mpitatitra tena sahako miteny anao mpitatitra ianao a teny ianao teo fa mahazo 300 000 300 000 kajy de manana taux de remplissage na 550% ianao de zao ny lazaisotranao zany hoe ao anatin'ny ray andro ianao zany a de farafakeliny any am 2 million 5 et quelque zay zany ny vola forainay ao antokatra de zao ny lazaiko anao tsy mitombona izany fa resaka entona any anjehana anay mpitatitra fotsiny zany lazaiko anao zao a lazaiko anao azafady anaratsy na anentsika mpitatitra mitovy aminao zany tena tsotrany anyteniko ny vola maksimum azonay teny aminao fa tena tsy mpitatitra ianao azonayazotsika fiara ray tena zotra matanjaka be fa na de ataontsika hoe na 192 194 tena milaza zo mpanaraka côte de la route cahier de charge sn sisa tsy manana zany taux de remplissage na 550% zany ary tsisy zotra manana an'izany taux de remplissage na 550% zany miteny aminao a fa tsy mpitatitra ianao
fa le tsengotsengo ka fotsiny angambany lazaiko anao raha, lazaiko anao, tsy ny ambany fa tafika ambany, ao anatin'io CTU, ary rehefa avy eo lazaiko anao hoe inona de inona numéro fiara, tsy fa fantatro, lazaiko anao avy eo ny fiarako hoe inona de inona manana fiara telo aho miasa fa tsy ao anatin'ny 147 aloha fa 147 ny tena nanovako etude ary za mpianatra tao amin'ny IST nanao resaka transport et logistique fa tena yo ny time de mémoire ako io, tena nanaraka bus mandrapariva 300 000 ny tour ray mahavita tour 10 000 fa tena yo ny time de mémoire ako io, tena nanaraka bus mandrapariva 147 aloha fa 147 ny tena nanovako etude ary za mpianatra tao amin'ny IST nanao resaka transport et logistique fa tena yo ny time de mémoire ako io, tena nanaraka bus mandrapariva 147 aloha fa 147 ny tour ray mahavita tour 10 000 fa tena lazaiko anao fa nanaraka reo chauffeur mandritra ny telo andro reo chauffeur samy hafa fa tena teny izy ary masoko mahita fa tena 300 000 ny tour ray mahavita tour 10 000 chauffeur, aka aloha vetivety ny chauffeur, ny chauffeur ny velona fa ny tompona tomobile ny sofre de inona solution omenareo an'izay fa maninona ny fanjakana foana aloha no potserina. Dia inona solution omenareo an'izay fa maninona ny fanjakana foana aloha no potserina nareo hoe subvention, iha patati patata raha ohatra hoe mankaleo raha manome subvention an'ny ry zareo nareo fa lafo ny carburant, zay koa me subvention, zay fa mijaly, zay motosan'ny tomobily, sahirana izay miakatra ny carburant, zany fandray matetika amin'ny IST mpianatry ny IST ao any tsy no manao stage, dia jereo mpianatry IST, mpianatry IST koa ty sy mba tsy hibahana resaka tsilatsika fa transport en général fa ny teny aminao a mampalahelo ahy ianao raha tena na tompona andraikitra marina ianao inona ny tsy nanatona anay, nanatona anao anay tompona andraikitra, mikasika an'izany fanadihadiana ataonao izany fa tena tsotra afaka mifampiresaka tsika raha tena ny tombony izany fa matoa izany ny tazominao tany Information anao manokana dia niasa aminao diplôma, aleo tsika tamin'ny ministère en transport, aminao tsika rehefa avy eo amin'ny resaka le bokon'andraikitra sy fanajana ny le fanajana ny mpandeha sy ny mpanjifa ao anatin'izy io mba la ho avy aminao tsika rehefa avy eo, tonga teto amin'ny ministère aloha izay hoe inona ny mahatonga ny le kabraraka eo an'ivon'ny fitaterana hatramin'izay fa rehefa misy ny accident dia taitaitra eo ny ministère dia mandray fepetra ataontsika hoe tip top angany lazantsika anazy dia tapitapitra indray aloha i ray andro roa herinandro tapabolana dia very indray le kabraraka rehefa avy eo, inona ny mahatonga an'izay hoe tsy ampy le fanaraha-maso ataon'ny ministère amin'ny fitaterana tany ety. Ataontsika hoe ny accident moa tsy ny ministère en fitaterana tany ety. Ny ataontsika hoe ny accident moa tsy ny ministère en fitaterana rery no tompon'antoka amin'izay accident izay fa ny olona rehetra, ny mpanaraha maso, ny bokon'andraikitra mihitsy ny tompon'izany, ao anatin'izay le hoe fanaraha-maso izay moa izany le hoe tompon'antoka satria na ny mpandeha na ny mpitondra na ny taontsika hoe ny tompon'ny fiara na ny kooperativa samy tompon'andraikitra daholo ao anatin'izany fanaovana ny asa fitaterana izany mba hisiany le hoe kalitao tsara tsy hisiany ny accident sy tsy hisiany ny tsy fanajana izay bokon'andraikitra izay. Ny ministera efa manao ny izay azony atao rehetra, manao mametraka an'izay hoe mba hisiany ny kalitao an'ny eo amin'ny resaky ny asa fitaterana izay, kanefany a ministera dia tsy asantika, tsy asahaka an'ny Antananarivo renivohitra na ray Antananarivo ihany fotsiny ary miara-miasa izy marina tokoa amin'ny amin'ny polisy sy ny gendarme fa samy tompon'andraikitra amin'ny asa moa ny rehetrarehetra. Misy ihany koa ny ataontsika hoe CIR izay efa napetraka ny ministera mba hahafahany ministera manara-maso akaiky bebe kokoa an'io asa fitaterana io fa tsy ampy izay fa taky tokoa an'ilay fandraisana andraikitra amin'ny ataontsika hoe serasera eo amin'ny asa fitaterana, izany hoe ny kooperativa sy ny tompon'ny fiara indrindraindrindra. Zava-misy dia marina mihitsy ny tenenin'ny amiraly teo hoe ny tompon'ny fiara apetrany amin'le mpitondra chauffeur sy receveur ny asa fitaterana, ny andro fotsiny izy a an'le versement rehefa tonga ny arriva, dia izay zavatra izay nefany a tena miteraka lesoka be mihitsiny eo amin'le asa fitaterana. Fiana kely amin'ny resaka subvention indray a, satria nisy remarka samihafa teo hoe maninona raha ny ataoko hoe compagnie pétrolière no toanana sina sisa, maninona any keo nareo tao anatin'izay andro maromaro izay a ny andro ny fitokonan'ny mpitatitra vao nanao ny karazana serasera nampafantatra hoe amin'izao reto vao hovalianay sina sisa? Tsy hoe ny andro ny fitokonana mpitatitra izay vao nyresaka ny vao nandray andraikitra, efa ela izay no nandray andraikitra ary efa
Raha tsy misy anay mpandeha io, raha tsisy ny voyageur zany, dia maty io asa fitaterana io satria mpitatitra olona ilay asa tao. Jereko anefa tsy misy hetsika na kely akory aza na avy any ministera mba hoe mitodika mankany amin'ny mpandeha any amin'ny mpanjifa zany. Mitaky ny mpanao fitaterana dia mahazo valiny. Ny ny antony anomezana an'ilay compensation dia mba hitsinjovana ny kanefa eno tonge eno amin'ny eno amin'ny adinareo eto hoe tsy dia maty antoka manahoana akory nareo, zany hoe mba tsy lazany hoe namako ato ary milaza fa tsy maty antoka velively ary mihena tsindray a vao nakeo tenina teo tsy hoe maty antoka fa iza zany ny tena maty antoka, zahay mpanjifa kay zany ty tena maty antoka ity. Nareo ny ohatra mahazo tombony daholo zany hoe ny ay mpivarotra mpivarotra solika mahazo tombony, ny mpitatitra mahazo tombony, fa ny tena vomafy de ny mpanjifa averoka ihany fa ny anomezana an'la fanonerana ho an'ny mpitatitra de ho an'ny mpanjifa mba tsy karany ka za nge mieritreritra hoe inona ary ny akon'izay aty aminay menina izy atao hoe tsy miakatra amin'ny firenevy frefre io any a vo tsy ela akory zay ny 300 ariary vo angana ihany zany atao hoe tsy dia tena lavitra be tsy ny zanany hoe na efa ay tianareo vao efa taona monjy zay dia efa 100 ariary lisy raha ohatra hoe ngambany raha mpahazo ataony andao tsika mpandeha mba hitokona ainko aso zava-dosa ny zavatra io satria tena tsy mahafa-po mihitsy tsy midona ty mihitsy zany a de zavatra rehetrarehetra iantsika atao sendra ohatra mba mieritreritra jere ange ny mpianatra zao a raha ohatra homena fanampiana mpitatitra maninona raha mba misy karatra kely ohatra ho an'ireny mpianatra madinika ireny a hoentina mamonjy sekoly isa maraina raha tokony zany mba maimaipoana mba sady mazoto ny ankizy mandeha mianatra reny le olona ataontsika hoe olona manana fahasembanana na be antitra ireny manana karatra kely a hoentina mandeha toy izay a homena nefa matevina mahatonga eo mahavia tômôbila ty amin'ny tamy mahandro ohatra zao lefa matevitevina zay amin'ny fiarahamonina efa ngiandriana ozy izy ny fiteny azy efa olona metimety fa ohatrany hoe madinika ihany a no poritra zany an-trany ka jio fotsiny ange hoe ohatrinona ny saram-pianarana ampin'ny fitaterana isan'andro a ampin'ny tambin-tsakafo kely sy ny sisa ny sisa tena boka firehetra le vahoaka madinikafitona nanaovanao fitaterana sandry rantona de tsy haiko satria afa amiray mandreny afa amiray mandrenyanaonanaole fitaterany filo taona ny nanaovanle fitaterany anazavanao a namekina nafelakfokony tsy mampitatitra anao avelaky nametraka fanontaniana ianao teo a de mba hamaly amin'izay a satria nametraka fanontaniana ianao ray aman-dreniko hatramin'izay efa mpitatitra foana hatramin'ny fibata tsy haiko raha fantatrao zany fibata zany eno afa tsy resaka zazakely ny nety fa resaka fiainam-bahoaka e a de hitanao ampianariko anao koa hoe misy ny fikalkulena zany coût d'amortissement zany maninona ny tômôbily anareo mbola kasety be ny oetanareo eny reny any raha mbo mierimihinana gazoaly hoe plus ny usurany plus mora simba le izy aizy nareo ny tsy hopertaay fa maninona ary zay ny tsy perte hatramin'izao efaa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 
misy zavatra tsy mazava ao aminao tsy mazava ao aminao Amortin ton billet de mbola izay mampatonga anazy ne ratsy le kalitao manina raha amidy any iny na soloana alefany amin'ny amidy alefany ambanivohitra ohatra alefany mitatitra zavatra any ambanivohitra anazava na anazava aloha ny satria ianao teo efa niteny ho verifona tomobila anankiray rehefa amortiny a dia ovainy ny anay zao efa mivadika ka sprinter daholo izy ao tsy de mihinana mora ny piesy ohatr'izay zay le calculanao nefa ianao zany mainka ny akany tombony any aminao matombo teny ianao hoe folo taona ianao tsy mana tomobila mihoatra an'izao maninona ny anay zao anatsara ny alehako efa reraka iny a soloana vaovao fa tsy hoe reraka iny a ividy hafa indray dia mandeha foana iny sitrany mba tombony anahy maikinareo nitaky an'le subvention ary satria ny any am-paosinareo any jerevanareo izay mipetraka anatin'le tomobilaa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  izay a nanompoka hatramin'ny 2008 nomeno ny fantsaka ny banque mondiale name matony banque mondiale name subvention mahatsapa fa matiantoka ny mpitatitra malagasy indrindraindrindra ny ataondreny vohitra banque mondiale hoy aho a tamin'ny 2008 samy mahatsapa n'izany tsika subvention nomeny rehefa niala ny subvention dia niditra tamin'ny atao hoe compensation ny fanjakana ary ny fampiresahana mazavy io ny fanjakana mahatsapa izay makaga aminao fanjakana mahatsapa fa matiantoka ny mpitatitramatona amenyio compensation ny fantaniny mpandelo zaoipetraka hoe maninonareo tsy manaja n'izay bokona andraikitra zay manina ny kabaraka le fitaterana eto madagasikaresahantsika amin'ny bokona andraikitra zao teneniko anareo ianareo zay aoanao zy izy le hoe mpitondra fivavahana zay raha mbola misokatra foana io vavy io tsy maintsy mitritritra zany hoe vo miteny ny olona anankiray de cahier de charge na ny ao anatin'izany cahier de charge zany ary tsy fantany ny atao hoe cahier de charge tsy fantany ny cahier de charge de ho resahana eto fa fifanarahana io zay no azo indray andraisana azy fifanarahana eo amin'ny autorité compétente sy ny atao ministère transport ministère na reo lay reo le autorité décentralisé ohatra hoe ny commune urbaine Antananarivo fifanarahana eo anivon'ny autorité compétente sy ny coopérative ray zay cahier de charge ray afy zay cahier de charge faharoa ohatra ny fiodinana andala na ny fmarainy amin'ny dimy arivo nareo de efa tsy anankiray a ny fitsanganana ao anatina vaky couloira misy zavatra mitondra ny etaetany mpandehamatotoanzao tsika misy zavatra banga be deabe ao banga be deabe mihitsy de ny cahier de charge anankiray ho to izako le cahier de charge ny cahier de charge anankiray de ny ifanarahan'ny tompona ndraiky mpanjakana le autorité compétente sy le nomena licence zany hoe le tompona fiara ho an'ny urbaine manokana tamin'ny 2001 nisy an'izany cahier de charge zany farany 2002 taorinan'izay tsy nisy tsony zany cahier de charge izao bra ho an'io cti vaovao zao vo miara-mandrafitra bokina ndraikitra vaovao bokina ndraikitra vaovaoa tsy nampiarina tsony zany zany tsyfanarahana zany ke fiarahna manao sonia fa tsy hoe ankotapitra ami'y 2011 mazava tsara zany ny amin'ny urbaine tsy mitovy amin'nyeniny subirbaine na ny sisa io a de efa fanarahanay a efa natao efa voarafitra miandro ny conseil municipal sisa ny voan zany cahier de charge vaovao zany ny tionandoha tao anatin'ny commission transport teo anivon'ny commune urbaine Antananarivo zany hoe ivoaka tsy ho ely io ary ho ampiarina tsy ho ely fa eo anivon'ny suburbaine ny makanjosa za sady mampiasa national mampiasa régional mampiasa national fa nandritra ny nanaovako transport mbola tsy nisy cahier de charge nyvoaka vao ministera mikasika an'ireo suburbaine makany amin'ny national indreo zany hoe misy zavatra banga ao izay fahabangany zay
Latsiny, no fototra izao olana rehetrarehetra izao. Ia, mitodika tao ministera antsika vilanaay fabangana zayfabangana averintsika foana hoe ny mpanjifa nkeny tena ny mpandiny tena victime ao anatin'ity fitaterana ity. Ny mpitatitra mahazo tombony, ny mpanjijara solika mahazo tombony. Ah, mahazo tombony nareo. Mbola mipetraka koa fantany hoe raha vera fa tsy mahazo tombony nareo dia inona mbola hijanona anareo ao anatitodika tao ministera fetsitsika. Ny ministera moa dia manana ny atao hoe miara-miasa amin'ny ATT. Ny ATT no Ratsamangaika tompona andraikitra amin'ny fandrindrana ny fitaterana tanety. Manatanteraka izany ny lafi ny ara-teknika rehetra amin'ny resaka asa fitaterana. Ny fametrahana tompona andraikitra dia ny ATT izany tompony misarana an'izany. Efa manao an'izay izy président. Fa isika mihitsy no atao hoe tsy manaja an'le bokin'andraikitra. Misy tena ataontsika hoe arahana maso akaiky an, anisan'izany ohatra ny any vato, izay ny raisiko aloha, izay akaiky indrindra izay resaka be amin'izao fotoana izao. Efa arahana maso akaiky foana hoe tsy mahazo miodana an-dalana, ametrahana polisy ery amin'ny vato be. Tsy vato rery. Be dia be ilay izy fa ohatra fotsiny izay raisiko izay. Dia ataontsika hoe izay no mahatonga ny teny teo hoe le tsy fanandraisana andraikitra ny avy amin'ny tompon'ny fiara. Eo ihany koa ny kooperativa misy be dia be ao anatiny, satria matoa le kooperativa miasa amin'le manao an'le asa, tsy hoe akory any ambony latabatra fotsiny na any amin'ny birao fotsiny na ohatrany hoe rehefa manao assemblée générale fotsiny, fa tokony ihany koa mandeha midina mijery manara-maso akaiky an'ireo fomba fiasan'ireo olona miara-miasa aminazy ireo, izany hoe chauffeur sy ny préposé. Izay tena marina mihitsy ny mpanjifa raha menimenina hoe tsy izy le asa taonzany. Avelantsika ireo izany vetivetika. Manakiaoko raha miresaka ny vato anao. Fa azadino raha tena nanao recensement ianareo, tena mijery amin'ny antsipiriny ny hoe izavy moa reto mpanao fitaterana reto, fa mametsy ny mpanao fitaterana foana manko nareo eto. Dia 70% n'ireo tompona fiara dia mpiasam-panjakana tompoko. Mpiasam-panjakana daholy. Na izy directeur, na izy gendarme, na izy miaramila, na izy aux emplois, de tena miteny aminao misy ministre manao taxi be. Avanoizaynatinaotenenina de hoe samy tompona andraikitra tsy fetezan-javatra tsika. Raha taloha zay tena manaiky a, raha taloha zany famoahana licence zany tompoko, tadidiko tsara tamin'ny mbola fotoanandro ny ray aman-dreniko nanao transport, tena fantarina mihitsy le olona hoe inona ny antony asan'ity olony ity. Zay vao mahazo lisansa, zany hoe mpiasam-panjakana tsy mahazo lisansa tamin'ny fotoanandro. Fa rehefa nanomboka teo amin'ny fitondrana taorinan'ny fibatasin'ny fimasina fatiantoka, tsy diroko ny nafatiantoka azy, fatiantoka ny nafatendreny, dia nalasa gaboraraka. Inona ny antony nagaboraraka azy? Ny antony nagaboraraka azy dia tsotra: ny mpitondra fanjakana ihany, ny fandimby. Tsy hoe zao an, fa ny mpitondra fanjakana fandimby. Ny antony dia zao: raha azavaina amintsika tsotsotra dia rehefa taoriana ny privatisation, tsy voahevitra, tsy voadinika, tsy voalamina, dia tsy voafehan'ny fitondram-panjakana tsoro ny sombim-pidim-piainana. Ary rehefa tsy voafehany tsony, tsy voafehany hatrany ny saran-dalana, satria io anisan'ny fototra mampisolotra ny fidim-piainana aingana indrindra, solika saran-dalana. Rehefa tsy voafehany dia inona nataony? Navoaka ny kaboraraka ny fanorenana zotra sy ny fanorenana kooperativa mba hoe azafaiko ley izy tamin'ny zany teneniko anao zany hoe tamin'ny 2003-2002 nisy ankeny fananganana n'izany fimpa zany natsangan'ny fitondram-panjakana zany fimpa fikambana mpanjifa. Taizany nisy mpanjifa anao fitaterana nanangana n'izany fimpa zany mba hanoerana n'ilay mpitatitra izay mitaky ny sony hoe ampiakatra saran-dalana. Rehefa
tonga tao nefa nireto fimpana nao ny asa pitaterana nahita ny tsy fitezan-javatra dia lasa ny suralita ny aminay mpitatitra tsy nisy intsony izany any ilay fifaninanana satria izay ny tanjona dia ankehitriny mbola zay ihany nao mbola tadiavina olalovona hoe ary sorana anareo ministera tsy mamoaka autorisation de exploité intsony fa zava-doza ho an'ny fiinana famoahana autorisation tsy zava-doza efa olana be zay tena tena zava-doza olana be zay le totika to amin'ny maninona tsy amena autorisation anao exploité amin'ny linina anankiray iny ohatra fotsiny resiko satria ny resaka tsy asianao tatsy ivelany any aminay zao misy zotra kofiza to de sara toy de tsoroko nangataka autorisation zay hoe anokatra linina vaovao antsy namenareo ministera nefa andrareo manjaka tokana amin'ny firy zareo amin'ny dimy amin'ny enina dia efa tsy miasa ntsony lasa nivato indray no compensé an'la zavatra tokony ataondrareo manana miasa aho aza zay ny anampahatonga na mangataka autorisation e mangataka autorisation fa zareo tsy mampiditra ntsony mijery angambany izy aho fa tena tsy avela mihitsy za tsy fanonganatsy fanonganana seza zany fa atao fa fanomezana vaolanafa za foana tenenao fa maninona izy ny tsy manangany tsy mamelanay hoe anokatra coopérative avao sa hoe nucete une tsy mety sa hoe nucete steny fotsiny ah fa maninona anao miaro tena be ohatra zany matoa zay mangataka anokatra coopérative a fantatra efa mahazo tombony le izy zay dia maninona tsy avelanareo manangana coopérative vaovao tsony zay maraindry zareo tsy miasa maraindry zareo tsy miasa ny olona no milahatra ny olona ny arivory zareo amin'ny enina dia moa dia milahatra ny olona ny ataondry zareo manahentana fotsiny eo amin'ny areo ihona andikan'izay sa hoe mampidera fiara mieno an'le dondresakitsika ohatra ny resaka tompontsoa ny tena ifandomana eto tompontsoa ho anareo tompona fiara coopérative ny ministera moa mazava loatra mba miaro ny rambony tsy ho tapaka ao izy fa tena mijery a ohatra ny tsy tena le zavatra atao a tsy tonga aty aminay mihitsy nareo mieritreritra zay fa zahay a tsy mahita ohatrany hoe tsy fantatra ny olona akory ange hoe fisiny ministera miala fitaterany fa ohatrany hoe samy mandeha ho azy donc ety mba jereo fotsiny mandeha ny busy anankiray a tsy fantatra hoe firy minitra nyfaharitany fijanona eo fa dia mijanona eo izy raha mbola misy seza banga aho a dia mijanona eo amin'ny are eo izy tsy afaka raha miteny ianao zany a mandana taksira maika ohatrany hoe valy anavina dia ndraindray mba lasa mihitsy ny saina rehefa ao anaty bus ao ianao fa ngat sy mba misy tsikera atao a andraisana ny reny a mpitatitra ireny mimpanampy azy a sy le mpamily fa dia rehefa olona manana fahazondalana mamily ve dia avela hitondra fitateram-boaka vahoaka le oentina mahazo mitondra fiara izy fa ndraindray hitako ary matetika tsy tokony ho mpitatitra vahoaka mihitsy le olona fa nefa dia lasa mitatitra vahoaka tsy resaka amin'izany nany hoe fomba fiteny tsy mihaja aza ny tsy fanajana ny fanositosehana sinysiny sisa zany rehefa arivariva tsisy pôlisy zany ntsony dia atao hoe tsy etsitatatra ohatrreny akory eny fatratra mipetrapetra ny sasany fa anina loatra sisy tena olonaaizareo olona hoe fa aizareo amin'izany a miakatra be le vola miditra amin'iy satria raha tokony ho telopolo ny zakan'la fiara mety ho dimapolo mihitsy aiza ny fanaraha-maso ministera aiza mba ny fijerenareo mia coopérative anay aiza nareo tompony fiara fa zahay vahoakany tsy afa manoatra fa dia ninoninona nataonareo dia zay tsy maintsy mandeha satria raha ijanona eo koa zay ajereo fa amin'ireny fijanonasan reny ange tsisy mpitandro filaminana koa e ngo izy mpanendaka ngo izy inona fa dia tsy maintsy hoe iny misy dia alefao zahay tsy mba azo atao ve fampiantso hoe mila busy anakoroa fa tsy mazaky ity tsy mba azo atao ve zany justin io tena teneniko anao a zay le mbola apetrako foana hoe avamy ny fitondram-panjakana ny politika ny fitondram-panjakana no mahatonga ndrasonkely hoe aloha ny fandimby a tsy hoe fitondram-panjakana amin'izao a fa zay ny fandimby teo tsy misyaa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 a
tsisy diplôma ao tsisy ninina ny fidirana resefera zany hoe ny olona rehetra zay tsy manana asa avy any ambany vohitra dia miakaanareo nge anivon'io ohatra hoe miala aty amina coopérative anakiray aty izy dia miany izy dia mifindrary avy mamono olona aty izy ohatra sanatria zay dia lasa izy mifindrary reo dia raisinaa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 
Tsini ministera foana no famanina eto nareo moa vomiresaka an'izany nareo nga moa tsefa niona tany de ory sy otrany ohatra ny famanina zareo izay vao miteny anareo an'izay tsy hay izay ny tsara eto tsika no mandeha ny debat de mivoaka le resaka ay famanina izany tsy nyresahana tamin'ny angazaka subvention eo amin'ny resaka fanaramaso de geno tiako marianikely tsy ny mpanjifa ny teny hoe amin'ny riva makabraraka amin'ny sisika eo daholo zay de sisika aiza ny tena hoe mba hoe fanaramaso entitra sazy fametrahana ny sazy entitra mba ho an'ireo hoe mpitatitra tsy manara-dalàna sy mba hoe fitsinjovana ny mpandeha ao anatin'izay fifamovozana amin'ny ankapobeny izay efa manao ny sika hoe ny ministera fitaterana na ny tomponandraira na ny fanjakana efa manao fa ama le satria ny mpitatitra le mpitondra fiara moa izany tena atao hoe maditra raha zay ny ilazana azy maditra loatra tena ataontsika hoe rahamisy efatra arivo zareo na telo arivo mivezivezy eto Antananarivo anatin'ny ray andro reo telo arivo ireo ve zany dia ho arahana tsirairay daholo izay vao hipetraka ilay izy fa tokony eto foana ny tenenanay hoe na la tompon'ny fiara na ny kooperativa samy tokony miara-miasa akaiky amin'ny ministera amin'izay fanaraha-maso izay ny ministera manana CIR manana ny izay miara-miasa aminazy akaiky izay ataontsika hoe tsy asahaka n'la telo arivo izay mihitsiny fa efa manao anefa izahay izao nge raha mototale tena hoe manao nareo fijerinareo a fa izay mahita hoe tsy manao miditra ao anaty fiara ho ah ianao seza rovitra iny ambany iny a maloto tena hoe tsy miresaky ny ivelany tsony a maloto a ary ny zany le mba seza kely homenany io na hazo kely hazo ohatrsy ny eo ambony akalana aza tsaratsara satria mpangeda ny akalana le trano hazo kely ty le sezan'le ao aloha ty tsy mba misyatao fotsiny a ohatrany hoe rehefa aza mahavita ny hetra any aminareo izy de mahavita ny adidiny ato amin'ny fikambanambeany ato izy a de mahazo volo izy a de zay fa le mpanjifa zany a de miaritra foana zay to satria tsy maintsy anjifa matsy amin'ny mampanjifa azy efa zay mpanjifa tsonga indraindray rehefa manao ny asanyrehefa manao ny asany CIR de menimeny zao manko na ilikareo e fitsinjovana ainareo mpanjifa de zay no amezanay fanampihinan'ireo takony hoe fitsinjovako any abrahama de homena volo ianaoko le vola laninao fa tsy tonga any amin'ny abrahama azafady hoe manana ohatrany ohatraohatra zay ley izy ohatrany hoe homena volo zareo retsy hitsinjovana anay zahay nefa na miaina ny fijaliana ihany ndonge ampitahyntsika misy anankiray io ny busy anankiray a dimanjato ariary ny fre tsara tare misy anankiray a efajato ariary nataoko io telonjato azy ratsy be de mieritreritra avy anareo fa tsy hisy mpitaingina le dimanjato hoe nresaka hoe tsara le izy a tena seza tsara tena maty anina e tena hoe tena zany tena fitaterana satria moako iresaka anareo lehoe fisondrotana hoe io e mba tsy ampisolotra fre karaha ndao ataontsika hoe misy tsara mety ny karto any tsy matahotra an'izany ange mpanjify fa ratsy le izy de sady fitaingina ratsy no andoa vola be hitanao de fierinainy ianao iza koa no raha ny tena rariny amin'io tokony ronjato ny saran-dalana raha niendriky ny fiara fitaterana hitako hoe tena ronjato aza mbola ohatrany hoe tena mahavo be satria fiara tsy misy fanamboarana telo ngambana firy taona fijerinay azy a no ahitina mandeha ny any taritina eny misy arahy firifiry zany hoe misy bus zay zao hitako a tsy mba misy malemilemy kory le izy fa seza ohatra ny plastika zay mafy be raha mitotona izy a de tena ao ianao hitanaro aizale mijerenanay e raha hoe tena mijery anay zany nareo a satria natao hoe nareo zany zao tokony hoe hijery anay mpandeha satria hoe ny mpanjifa no mpanjaka ao amin'ny sehatra ny varotra raha tena mijery anay nareo de tsy zao ny sehatra ny ainanay ary zareo a tadidio fa io mitokona mitokony io any tena famonoan'olo le teny io zao nareo raha ohatra hoe tsy mahafa-po anareo ndray le fandehan-tsafatra de itokony nareo a tsy fantatra hoe amin'ny be deibe any no zavatra vonjena client fidèle ozy ny tevahizy zay zany hoe mpanjify efa tena mahatoky eo anatrehanareo a de tsy misy aza tsy mba misy akory hoe reto aloha ny biso mahazo miasa androany mba fomba hoe vaa hoe tena mba fitsinjovana ohatrany hoe raha matokona zao mpitsabo a
Switzerland ray olona mitsy fa jem tokona ndray ny an'ny zareo ny anjea Ny asa Les pandettes maninareux, miafni adi adalanareux. C'est une petite chose. Des mirtiers, tu vois, on a de Nous avons fait la tire, mais il faut que quelqu'un reste dans le tombeau en taxi, bête ou en la pantalon. 203, 403, 404, Et ça, tu as un Les qualités, tiens, on a un entretien.
tsy misy vola amin'izany anaovana ny entretien io, tsy misy vola azahoana andoavana ny karanam-piasa, tsy misy vola andoavana ny volam-panjakana impôt izay atao hoe fototry ny fampandrosoana firenena anankiray volam-panjakana, tsy misy andoavana assurance, tsy misy andoavana anoloana pneu, tsy misy andoavana droit de visite, zany hoe iza zany no me andreto mandritry ny telotaona, iza hay ve no andeha ame an'izany hamenony banka kinona ny anaovanay an'io fandrarahany io ka zay nteneniko raha ohatra hoe tsy maty antoka, raha ohatra maty antoka nareo dia atsanony vitanay olona foana ane na andeha tongotra ary le raha ohatra maty antoka nareo vitanay foana, inona ny anerenareo anay alokalite ny hoanareo mahazaka mandeha tongotra tamisyanao le izy fa matoy anao mbola manao azy efa finainy ray aman-dreny manao an'io a de toizinao ary vola toizan'izany asanay io mahavelona misy tombony ary raha tovila ray manananao mety efa manana zao fotoana fanjakana zany no takatra ho anketo raiso ohatra fotsiny zany nareo ndray andro zany nareo ndray andro maninona vitana efa hoka ihanina dia tongotra fananao koa fanjakana mersubvention tatitra vao ara izay koa angataka ny amin'ny fanjakana zany hoe izay manana tômbilary mandeha tômbila personnel tsotra rehefa tsy amin'ny mpanjakana koa fa lafo ve ny carburant dima io fatavaka zatrany ary mahery misalandalana anakiray ka kalitao aloha ndresantsika kakalitao zay fananaiky anao an'le asa takiny hoe mpivarotra sakafo efa nanaiky anao izy ka tsy mety ary hoe mantano arosiny tsy rariny satria hoe efa izy ny tianao an'io efa ana dia tsy mety sakafo masaka tsara nareo koa efa nanaiky anao an'la fitaterana rehefa nanaiky azy nareo tokony mba zavatra ataonareo araka ny tokony izy tena lazaiko anao a raha tena maika aza ndraindray dia aleo manapa-kevitra mandeha tongotra fa raha mandeha mafimafy satria mijanona eo le busy a efa folo mihitra ndray eo ihany loatra ny asiny tsy mba misy hoe lalàna ave hoe na zao na dimy olonao na roapolo na dimapolo a rehefa tapitra le fetaona le fempotoana fijanona hoe tokony mba mandeha fa dizay ane ny lalàna amin'ny fiainaka zay olonaeaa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 a
ampandianana mba azahoana tombony satria io anie ny famelomana efa tena antsanake averinay lefa antena teo ny sasany a tsy hanonona kooperativa ntsony ako fa ny sasany misy mahita tombony nefa mitovy ihany miasa tao nareo nefa mitokona ao anatin'la izy ny qualité du service homeny sasany tsara ny sasany ratsy iteny aminao a tsy fanaoko ary tsy fombako a ny miteny kooperativan'olona na anaratsy kooperativan'olona ka iteny hoe ndanara zao ndanara zao fa manana fomba ianao monsieur Abraham madame afaka miantso mijery tsara hoe izany zotra milaza fa mahavita qualité tsara zany mba jerevo a manaova analyse de manaova suivi de évalueur efa aveo hoe mahazo tompony marina aveo de manaova fanadiadiana fa azadiny fa aux environs de 30 kilômetres ny sotra teneninao zany no andianany ary zay ny vototry le fanivaivanana raha ho tateriny direkta le olona maty antoko izy satria banga eto ampifony tsisy strapotin ozy izy nareo nefa nomeny ny fanjakananay maso mampiasa strapotin zay fanjakanany name fa tsy zay ny namorona hoe tiny seza hazo fa misy strapotin ara-dalàna ny fanjakanany name amin'ny alalan'ny sécurité routière ry zareo tsy nanao an'izany de adiadio reny tompona fiary reny hoe manahoana mahazo izy sa tsy mahazo inona ny mahatonga azy miforotra mijanonao de jereo ihany ko mba arao maso le zotra arao maso le zotra fa zaho a tsy fomako ary tsy amin'ny mampitondra amin'ny tenako a tsy anaratsy zotra mihitsy a fa miezaka kosa hoe ahoana ny fiaramahasa zao tao a anatsarana nyity asapitateram-bahoako ity mba ho any amin'ny tsaratsara kokoa irahana amin'ny fanjakana sy ny mpanjifa ia fa mitodika any amin'izay resaka vaholana izay mihitsika maraparanana ny fandarana isaorana hatrany ianareo fotoanatin'izay adivotra izay a tomy mahazatra efa natrany atin'ray sasa manko fotoanantsika teo a tomy mahazatra dia homentsika ary amin'ny atravy izy ireo a amin'ny tinana ny resaka izay ny fanaovana teto atombontsika atao amin'ny tele general ny fitaterana tanety ia be dia be ny hevitra nyvoaka teo ny mpanjifa moa miteniteo hoe tsy mitsinjo anazy ny ministera fa izy indrindra ny voalohany tsinjofina ao anatiny marina hoe tsy vola no niditra tany amin'ny posiny no izay fitsinjovana izay fa vola tsy miala ny posiny no nanaovana azy mba tsy hiakatra zany le fre mba hitazomana le fre dia mijanona fa janona efajato ariary a ny vola mivoaka amin'ny mpanjifa ilaina ny fanovana fanamboarana ny asa fitaterana satria raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao dia efa tsy araka ny filanimponina intsony izay aloha dia ikena dia izay zavatra izay a irahana amin'ny reo mpisehatra ny manao manatanteraka an'izany anisan'ny fanovana tokony atao a ny ataontsika hoe ny fanovana ny rafitra fitantanana an'ilay sehatra mihitsiny na ny kooperativa ataontsika kooperativa na entreprise zay misahana miasa ao amin'ilay asa fitaterana na la réseau de transport le zotra hiasana izay efa tena mifampitipiditra be izy amin'izao fotoana izao ka lasa anisan'ny teraka n'la ataontsika hoe fatiantoka raha misy la fatiantoka ho an'ny mpitatitra satria ohatrany hoe olona ray no hoedivana fiaranako folo afaka hoe fiara ray no mitondra n'iny olona ray iny amin'ny ora ray ohatra dia fa mba mampienany izay ataontsika hoe vola eo amin'ilay asa fitaterana izay zavatra izay ankoatran'izay koa ny fanatsarana ny asan'la fitaterana amin'ny akapobeny mihitsiny tiako tenena amin'izay la chauffeur sy ny préposé ireo izany dia tena mila fanaraha-maso akaiky a mila fanatsarana mihitsy ny asan'zareo a dia ny amarana anazy a amin'ny resaka fomba gestion ana recette izay hita hoe mety manampy tokony anampy an'ny tompona fiara satria amin'ny zavatra misy amin'izao fotoana izao a dia misy ataontsika hoe vola very mino tsy laviny izany e misy vola very tsy tonga any amin'ny tompony fiara dia izay zavatra izay anisan'ny tokony atsaraina amboary ia misaratako ombako ny tenin'ny solotena mpanjakana hoe fitsinjovana an'ilay fahoaka mpanjifa matoa izahay a
tsy mampiakatra ny saran-dalana fanjanona fanaraka tamin'ny fanjakana hoe ajanony efatsato misy compensation fitsinjovana n'ilay vahoaka mpanjifa fa nivoaka rehetra mihitsy ny resahana eto fa tsy ny mpitaingina taxi be ihany ny zavatra ampitaiko a iatsoko ny vahoaka mpanjifa dia hoe mba hiverina handinika ny zavatra tenentsika isika tsika rehetrarehetra mihitsy ary tokony mba hianatra an'izay a isika rehetrarehetra mba anajany rehefa tsy manaja an'ilay asany alla ilay sofera sy sofera raha itsika vahoaka no naniry azy zay antsona mihitsy hanerin'ireo resevera sofera ireo anara-dalàna dia ngambany a hiverina amin'nylohany ny ohatra ny tamin'ny andro taloha tamin'ny taona fitopolo tany ty fitaterambahoako ity zany hoe mba rehefa mivoaka ny trano sika dia mba mamonjy ary hialy sika dia mba miandry ary na inona famaikana na inona famaikana na inona tenin'ny resevera na inona tenin'ny sofera dia mba hiandry an'izay are zay tsika satria antoko ny haintsika ihany koa ny fialana eny amin'ny are raha misanatry ny vavaka misy zavatra mitranga amin'iny ianao mialy eo iny elan'ny assurance any ianao e elan'ny assurance ianao ary zay ny tsy fantatry ny vahoaka antsoko mihitsy koa ianareo ainao manjery rehetra amin'izay fampianarana ny vahoaka zay raha azo atao ny ainao manjery rehetra ampianatra ny vahoaka mpanjifa rehetra mikasika an'izany fitaterambahoako zantsy na de folo minitra fotsiny isan'andro tde plus efa misy ny eo ara hoe an zay raha nao anatiny fampahalalambaovao roa minitra fa isan'andro mihitsy an'izay anjaraaaatinyzaytoko misaora tompoko ny teninay mpanjifa de ny hoe ataovy matianina re le asa fitaterany aza ataonareo kilalao le izy na atao sehatra fanangona mbola fotsiny ihany fa natao hifanasontsika ary le fanaraha-maso a aoka mba tena ho asiana mihitsy raha matianina mako nareo mpitatitra sy ny mpanampy anareo a nareo anatiny eo de tsy eopefy zany zahay na angataka ary zay hoe ajanony etsy rehefa tsy mety ange ianareo tsy afamanoatra e fa ianareo mety a ohatrany hoe goragora tsy entitra amin'le asa zay aloha zay ohatrany hoe tsy tena matianina raha mba misy moa sehatra hoe ahafahana manisy fifanana ho anareo ny amin'izany ngamba dia mba mety ho tsara kokoa ny mba somary mitoty kely amin'ny ministera mba tianay raha tako anay mpanjifa hoe mba mivantana ty aminay reny endrika fanampiandreny ohatra le nteny araka le nytenenko teo hoe tsy mba misy ve karatra sosialy kely ho andre mpianatra na olona ataontsika hoe be voka sahira mety misy sehatraohatra zany a hoe mba atonga azy ireo a ho mba andeha maimaim-poana toy izay omena andry zareo mpitatitra kanefa tsy hahafahany akory manatsara n'ilay kalitaon'le asa fitaterana le izy dia mba zay mba zavatra hitanay hoe tsendra tokony makaty satria ohatra ny lasa tsy tsapanay tsony hoe misy ianareo ohatra ny tsy hitanay hoe aiza ianareo satria zay aleanay gaboraraka eo amin'ny sehatry le asa mandeha izay eny amin'ny fiatsonana ohatrany tsisy mpanaramaso miala i tsisy mpijery misy loza amin'iseho a ohatrany tsisy mpitazana ohatrany hoe mba aiza ary tsika mpandeha izany ny fiaratengenana tsy tomomba anaraka ny tokony izy tsony ka raha mba mety a mba jereo amin'izay fomba rehetra mba atao fitsapanay hoe tena io fa tena miambyvantana tokoa ny ministeran'ny fitaterana toatra izay koa tompona fiara to sady solotenany tompona fiara hoe mba raha mba mety mba ataovy mba fiara mba mifanaraka amin'izay satria ianao zao milaza teo fa mahazo tombony tokoa ianareo mahazo tombony ianareo nefany a tsy tena mietraika aty amin'ny fanatsarana an'la asa le izy fa fampitomboana ny isan'ny fiaranareo ihany mamaika fa tsy tonga aty aminay mpandeha misaotra ny namana tato satria izay a samysolo tenan'ny olona zany mpanjifa tonga eto a totika any amin'ny président Jean Louis a misaotra anareo aloha voalohany indrindra satria naverinao foana te hoe manampy anay olonareo manampy anay mpitatitra mato mangataka an'izay zay subvention zay any amin'ny ministera fa kosa tsimbonakevitra kely any amin'ny namako ato fotsiny hoe mitady kalitao izy a fantatra fa sarotra misy amboteage sotra zany fa ny angatahako a le famalinan'le fitaterana hoe de averb mba izahana mba valiana kely zay hoe ohatrany ahoany ianao ny laza te hoe
aza manakany eny amin'ny siany eny eny an-dalana siany eny chauffeur asan'ny receveur tokony ho teneninao an'izany fa tsy izay mihitsy satria zareo matoa izay manakana mandraitra zareo a fantatray fa azo atao izany le izy matoa izay manakana sy ohatra izany manarak'izay a mba raisikely ny araka naveriko teo foana e ohatra fotsiny marina fa 194 miodina an-dalana sy ohatra izany fa tena miezaka ry zareo mahavita manakarama pointeur zareo a mahavita tsy manisy trapotin zareo nefa nijerevany eny azy miteraka foana ny fiarany ohatra ray fotsiny izay ny cotis transport moa tsy teny haingontsony azafady manonona an'izay an'izay dia ho an'ny fanjakana indray mba mangataka mba hampafantaro an'ny olona foana hoe iny fa lasa le subvention lasa ny amin'ny transporteur le subvention mba publie eo lasa montant any somme ny ohatra zao sy sasy taky izany famaranana todika any amintsika mpanjifan'ny fiara mangataka zany mba hoe raha ohatra hoe tena hitantsika hoe tsy mety mihitsy ny ataondry zareo mpitatitra mangataka hoe maninona raha atao le covoiturage satria za manokana zao a manao an'izay a mamoaka fiara mazdao ny fetiko rehefa tianao an'izay a dia mba manentana ny olona hoe ndao raha hiaraka aminah miaingainy ambany vohitra anay mitatitra olona miakatra tiantananarivo amin'izay covoiturage zay mbola tsevitra hafa ihany koa izay eny ary dia maverina hatranny fisaorana anareo vahiny any teto amin'ny fandarana tondresaka tamin'nyity andro anyity nahitana ny ramatoa volarajofera izay tale jeneralyny fitaterana antanety nahitana ihany koa any andriamatoa rakotonyirina jean louis filolevitry ny ucdu andriamatoa rakotonyirina justin etienne olotsotra mpampianatra ihany koa izy a ary amiral ernest tompona fiara dia maverina hatrany fisaoranareo mpitery ihany koa anaraka ny fandarana hatramin'ny fara teto amin'ny fandarana tondresaka saka tsy adinoana ny mpampiakanjo ny Abrahama Chic by Fabiola sy ny tenako ny boutique chez soi etsy ambatroka dia amin'ny alanyto izao indray ary ny fotoanantsika manaraka veloma tompoko veloma tompoko.